G. Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Rejoignez Uprime. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management. Uprime, Manu Chawano, ni Vavo. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Andoalika ny ranombary eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ary tafalatsaka anaty fanitrana lalina ny ankamaroan'ny Malagasy maro ny tranga ahafahana mandrefy sy manam-porovo izany eny anivon'ny fiarahamonina. Very 5 taona ny vahoaka Malagasy izay tokony hisitraka ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny tetika sasahofika noho ny fanapaha-kevitry ny fanjakana Winnipeg-Toekarena Ratson Roger. Nous sommes en train de faire un peu de temps pour nous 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 faire În sesesin dar ca bombă natun tafkea israelian natandrafa, tanandrea o țim bondu gazah tawanat în ruand zai, mai erin si veriv surual râul amate ce amnan buaniad, știu am Israel la se mas ranta rimarchea faren, nean Ciprian zai. Ankavaliana hatrany tombonkilasia tombovavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'ity alety tonga soa ato anaty fotoana ny fampalalam-bavao. Atenina ny araba ary manasanao ihany koa anaraka izany. Matoan-dahatsoratra no ndeha hanokafantsika ny fampalalam-bavao amin'ity alety. Andoalika ny ranombary eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ary tafalatsaka anaty fanitrana lalina ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy. Tranga maro no afahana mandrefy sy manam-porovo izany eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao ka eto Andriatsilavo. Nirongatra ny famonoana tato ato, lasa mahavita mamohy fo ny malagasy. Nirongatra ny fanolanana zaza tsy ampitoana, ny tsimokaretana ve hiasa sida, ny mpivarotena. Lasa niankindoha amin'ny fivarotana seksa ny anaty tambazotra serasera ny ankamaroan'ny tanora vehivavy. Mirongatra ny tambazotra ny ankizy maditra tsy ampitoana sy ny sisa. Ny ray apatelon'ny vehivavy 5 ambin'ny folo hatramin'ny 5 ambin'ny folo taona efa manan-janaka avokoa raha nitatitra navoaka ny banky iraisam-pirenena androany. Vokatry ny fahantrana avokoa izany rehetra izany. Fahantrana no ny tsy fahaiza mitantany ny mpitondra fanjakana. Isany niteraka ny fahantrana teto amintsika ankoatra ny tsy fahaiza mitantany ny mpitondra ny fisian'ireo krizy politika ny fandimby ary izay no nampiavaka ny hetsika fitakiana fanovana ny arahana tamin'ny kolektifa ny malagasy satria natsapa izy ireo fa tsy fotoana hidirana amina korontana sy krizy politika intsony izao na eo aza ny fitakiana sy ny fangatahana fanovana. Tsy ny vahoaka malagasy izay tokony hifanometanana hiady amin'ny tsy fanarandalàna, ny tsy fahamarinana, ny fitongilanana, ny kolikoly sy ny fanararaotam-pahefana sy ny maro hafa akory no hiady, hifamono sy hifandratra noho ny fitiavatseza sy ny fitiavam-pahefana ananany ny mpitondra. Ny vahoaka malagasy izay toa mandrimandry manana retina ankehitriny. Mandrimandry manana retina satria efa andoalika araka ny fomba fiteny ny ranombary. Efa mahantra ny olona saingy mbola ampiana io tsy fahaiza mitantany ny mpitondra io ka vo maika mijaly. Tapaka lava ny jiro, tsy mandeha ny rano, simba ary potika tanteraka ny lalana, miakatra ny vidin'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Taiza teto amin'ny tantaram-pirenena no nahitana mpirehitra, mpitondra fivavahana, ny taraina sy nanao antsoavo no ny fahatapahany jiro lava reny raha tsy ilaza fa tsy ny ao am-bositra ary nanamafy mihitsy aza fahidina an-dalambe raha tsy misy vahaolana ao anatin'ny fotoana fohy. Taiza teto amin'ny firenena no nahitana fa mihoatra ny 800,000 ny zaza malagasy tsy mahavita fianarana isan-taona noho ny antony maro samihafa. Taiza teto amin'ny firenena no nahitana fa talen'ny kabinetra ny fiadidianan'ny repoblika teo aloha meloka noho ny kolikoly avolenta. Taiza teto ambonin'ny tany no nahitana fa olona maneho hevitra daroana bomba mandatsatra ny maso. Androany aza no samborona ihany koa ny filohan'ny ARFM na ny antenimiera ny ray aman-dreny ara-drazana sy ny foko eto Madagasikara.
ary taiza teto ambonin'ny tany no hisy firenena manana filoha izay manana filoha ihany koa. Maro ny zavatra miseho izay tsy fahita tao anatin'ny 60 taona araka ny fomba fiteniny ireo volomboasary sy ny ekipany. Ireny aza moa satria efa akaiky ny fifidianana, ny solombavam-bahoaka mihitsy no nanosika aboriti nanamboatra lalana. Ekena fa tsy mamono antoka ny manao asa soa sy mandray anjara amin'ny asa fanatsarana, saingy ny ao ambadika voamafy ny fitondrana rajoelina. Naneho ny solombavam-bahoaka izay ao an-trano ihany fa tsy mba havita na inona na inona ny fitondrana rajoelina ka simba sipotika ny lalana tsy nisy fanamboarana tao anatin'ny fotoana maro. Vaaolana matotra mazava ary ahitana vokatra azotra-pahitanana no ilaina eto amintsika ialana amin'ireo olana rehetra ireo. Mila mpitondra vonona sy vanona izany, manana finiavana sy mahay mitsinjo mialoha fa tsy andeha anjamba ny fotsiny ihany. Tsy ho tafavoaka anaty fanotrana isika raha mbola tsy ampy ny sehatra hahafahana manatsara ny toekarena, raha mbola miaratsy ny sehatry ny fandaharahana ary tsy ampy ny fandaharahana eo amin'ny sehatry ny fahasalamana, ny fampianarana sy ny fametrahana fotodrafitrasa. Tsy afaka androso isika raha mbola marefo ny kapitaly humain, ary indrindra raha mbola fitiavatena sy fitiavakarena ary fitiavam-pahefana no manjaka. Raha andohalika ny ranombary ny fomba fiteny mahazatra no anatin'izay, mety efa mbalana na ambonimbony izay ny zava-misy eto Madagasikara. Makasika ny fahantrana amin'izao fotoana izao, raha ny fanadihadiana nataony teo anivony banky iraisam-pirenena ohatra miaina amin'ny vola latsaky ny 4,000 ariary isan'andro ny 5,750 ny malagasy. Raha nitatitra navoaka ny banky iraisam-pirenena tamin'ity androanyity fanadihadiana izay natao teo anelanelan'ny taona 2020 hatramin'ny taona 2020 ka eto Andriatsilavo. Raha toa ka 2,750 ny ta tamin'ny olona miaina latsaky ny 4,000 isan'andro ny taona 2020, niakatra 5,700 izany ny taona 2020 raha ny fivoaran'ny fahantrany eto Madagasikara araka ny fanadihadiana nataon'ny Instat sy ny banky iraisam-pirenena. Raha toa ka tsy niova firy ny tahan'ny fahantrana ho an'ny tontolo ambanivohitra nandritra ireo fotoana ireo, niakatra izany ho an'ny mponina amin'ny renivohitra sy ny renivohipary tany. Raha ny atotanisa mahatratra 2,700 ny tahan'ny fahantrana ho an'ny mponina andrenivohitra, ary niakatra 5,500 izany, ary mahatratra tany amin'ny 1,700 ho an'ny renivohipary tany sasany. Mampanahy ny atotanisa voaray hoy ny eo anivon'ny banky iraisam-pirenena ka hanairana ireo tomponandraikitra rehetra hitady vahaolana miaraka manoloana izany. Les chiffres peuvent inquiéter. Ary ny mampanay dia ny fivoaran'ny fahantrany izay tsy nihena indrindra ny amin'ny tontolo ambanivohitra, ary niakatra ihany keo aty amin'ny tanàn-dehibe. Maro ny antony araka ny efa fantatrareo, ary goavana ny fanamboan'ny firenena. Manaitra antsika rehetra izany. Araka izany, ankoatra ity tatitra ity dia tiako ny miantso ny rehetra, na ireo mpiara-mimonantoka na ny governemanta, ny fiarahamonim-pirenena isika rehetra, ka hifanometanana na dia mampanay aza ny antotanisa. Manana fahafahana manao mihoatra isika ka hitsimbadika ny toetra raha. Afaka telo na efatra na taona maromaro rehefa hanao tatitra hafa isika dia mba hifaly noho ny ezaka vita mikasika izany. Raha ny tatitra nataon'ny banky iraisam-pirenena hatrany ny ena ny tapahafahana mamokatra na ny PIB teto Madagasikara vokatr'ireo krizy politika ny 5 ny taona 2020, ny taona 2020 ary ny COVID-19 ny taona 2020. Niakatra kely ho PIB io ny taona 2020-2020 saingy ny latsaka tampoko izany taorian' izay. Raha ny fantrany eo amin'ny lafiny maha-olona ambany ary tsy misy afa-tsy ny 7,700 ny mahavita sekoly ambaratonga fototra eto Madagasikara. Ny taona 2020 mihoatra ny 8,700 ny zaza tsy mahavita fianarana isan-taona noho ny fanapatapahana sy ireo loza voajanahary. Ny ray apahatelony ireo zaza 5 hatramin'ny 10,000 taona miasa avokoa, ary mihoatra ny 8,700 izany ho an'ireo zaza 20,000 hatramin'ny 10,000 taona. Sahirana ara-pianarana avokoa ny 5,700 ireo zaza 10 taona. Ankoatr'izay, raha nitatitra voaray hatrany, ny ray apahatelony vehivavy 5,000 hatramin'ny 7,000 taona no efa mananjanaka avokoa. Tranga izay misy fentraikany goavana eo amin'ny fahantrana sy ny fahafahana mamokatra. Madagascar est là en fait structurellement. I Madagasikara dia manana tambony raha ny fahaterahan'ireo tanora vao eritrerony ary tsy mihaina izany ta izany. Kanefa ireo firenena hafa izay nanana tambony tahaka ny Ongada ohatra
de navida na piena izan ta izan. Mazava oazi, faramez vevav di membe ful ochamnezi vembe ful ton, mitundra vuga di eman piena beza ka nifafa nul na mamukaj, si nifafa na miaz, vugati zai, mitun bochan nifa anchan am nitukachan. Perpetuer la pauvreté dans ces ménages. Ni tapane timon nous sin fartra timotsinana na naitana tambon indrindra amin'ny fahantrana eto Madagasikara. Ary ny ao atsimo sy ny eto afovoantany naitana mahantra betsaka indrindra. Isan'ny antony mahatonga an'izany ho an'ny renivohitra tsy afaka mamokatra ny ankamaroan'ny orinasa ary tsy afaka mamorona asa vaovao ihany koa. Fa very dimy taona ny vahoaka malagasy izay tokony hisitraka ny tombontsoa amin'ny famokarana herinaratra avy amin'ny tetika asa sahovika noho ny fanapa-kevitry ny fanjakana amin'izao fotoany izao ny mpahitoekarina Ralison Roger. Tsy mijery ny mararin'ny vahoaka amin'ny herinaratra ny fanjakana izay nanapa-kevitra nandritra ny filakevitra minisitra Omaly fa hiverina angataka famatsiam-bola amin'ny governemanta Emirata indray avy ity nokoloana. Efa tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo no afaka natomboka ary tokony hamokatra hatramin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity ny tetika satoan-dranompamokarana sahovika ao amin'ny renindranony Onivika na rirarira ary tsy nirosoan'ny fanjakana rajoelina tamin'izany fotoana ny fanaovany sonia. Mpiara-miombonantoko amin'ny fanatanterana ny tetikasan'ny orinasa Eranov sy ny orinasa Temis ary ny Efage izy ireo izay mivondrina anatin'ny consortium Maneo na ny Nouvelle Energie Hydroélectrique de l'Onive. Nasainy razoelina ny hoe sorona ny Efage tamin'ny desambra 2020 sy 2020 nolazainy fa lafo ny sandany fanamboarana ny tetikasa avy amin'ity orinasa frantsay ity antonona ny asorana azy tamin'izany raha ny fanazavana. Na dia efa noekeny fitondrana teo aloha sy efa nahitana mpamatsy vola tanteraka ny tetikasa Omaly tapaka teo anivon'ny filankevitry ny minisitra indray fa nangataka fanampiana ny governemanta Emiraty amin'ny alalan'ny fisitrahana ny Fonds Souverain des Emirats Arabes Unis et ses retombées ny fanjakana malagasy amin'ny anatanterahana io toadram-pamokarana herinaratra io. Very dimy taona ny vahoaka malagasy amin'ny tokony hisitrahana herinaratra raha ny fanehokevitry ny mpahitoekarena Ralison Roger afaka namaly ny olan'ny herinaratra ho an'ireo orinasa mpamokatra ity tetika satoan-dranompamokarana herinaratra ity raha ny fanazavana hatrany. Ohatra ny tsekeny le fitondrana amin'izao fotoana izao mihitsy zany a ny mandimby ny zavatra vitany teo amin'ny fitondrana ny andriamatoa Rajaonary Mampianina. Mampalelo zay anisan'izany zao le amin'ny resaka herinaratra sahovika io a zay efa tena hoe tokony efa azo ampiasaina izy amin'izao fotoana izao dimy taona teo ariana nefa moa dia najanona fotsiny a dia nanao fanarana vaovao ry zareo. Tia koa izany maninona nanao fanarana vaovao indray izy no andamosin'izay a ary maninona tsy nitoizina fotsiny ilay teo dia misy lasa eritreritra ny olona sao dia misy zavatra hafahafandray ao ambadika izany a dia nanao fanarana vaovao. Very dimy taona sika zao ny olana herinaratra zao a enjana denjana ka raha nodina nefa ianao ny indostria tsy maintsy matanjaka ny herinaratra anao za aloha mihino fa farafaratsiny ireo a eo amin'ny roa ampatelyny indostria sika mety zakan'io programma anasa vaovao io mazaka io mazaka fa afaka dimy taona zany hoe zany a eto indray sika zany miarasinona fiteny tanora hoe ampiasoan'ny eto indray zany sika mandritra dimy taona aloha satria tsy isy mihitsy indostria ho vita zany raha amin'ny herinaratra misy amin'izao fotoana izao io. Ankilany namafisin'ny mpiaro ny zom-panjifa ihany koa tsy mamaly ny laharam-pamehana amin'ny mararin'ny vahoaka malagasy ny fanjakana raha nandray fanapaha-kevitra amin'ny fanavaozana ny tetikasa io isany mampijaliany mpanjifa ny herinaratra tsy nitondra vaaolana lavitrezaka ahafahany mampitombo ny vokatra ny mpitondra ankehitriny raha ny fanazavana hatrany. Fa raha zavaratsapa aloha tsy tena laharam-pamehana amin'ny mpanjify ny mpanjifa malagasy a sady efa kely ny vokatra omena azy mahakasika ny resaka famatsiana herinaratra io a ny mbola mijaly de mijaly miresaka facturation a ary antsontsay mihitsy mahazo ampanjifa amin'ny resaka herinaratra io ka io zany mampanontany tena ihany hoe ahoana indray zany zavatra any satria iratsy fantany olany mpanjifa amin'ny resaka jirama tika manana potentiel ny 3500 mégawaty 3500 ito resaka hydroelectrika any resa tika de nefany a ohatra amin'ny mitsitapitapy ary efa maro be le miditra amin'ny sehitra ao anatin'ny resaresaka hidroelektrika fotsiny hoe de io sahovoka io zany ny anankiray zay ny everina fa tokony amiko mbola anampy zay io koa mbo tsy zavatra 200 mégawaty io na
ohatra izany ary ny tena misy amin'izy io arypahatrena raha biblika briviny izy mampieritreritra ny mpandifa ny izy satria hoe inona ihany zany le zavatra mikimaky ao anatiny io a resaka jirama io a tsy afahana tena tokony mampandeha satria mety misy tombontsoa indray zany any ambadikany ve arovana mahatonga an'ilay izy a araka izany tsy nytombontsoa ny malagasy 20 tapitrisa mahery no tanjona raha nampiantso Andry Rajoelina araka voka ny Africa Intelligence ka nametraka fa ho fohanana ny fifanarahana na ho tazonina fa miova ny endrika famatsimbola raha toa ka efa nisy ny famatsimbola feno izay nenti ny Banque Africaine pour le Développement sy ny Banque Arabe pour le Développement Économique en Afrique ary ny vondrona Européanne famatsimbola feno izay mitentina hatrany amin'ny 5 sy 700 tapitrisa dolara izay ny consortium maneo anatanteraka azy ao amin'ny renirano'ny Onive tetikasa izay efa vonona ary feno tanteraka ny fepetra tamin'ny taona 8 sy 20. Ankehitriny niverina indray ny fitadiavana famatsimbola raha ny hita efa tamin'ny filankevitry ny minisitra tamin'ny 24 janoary lasa teo no nanambara fa miditra amin'ny dingana fananganana tetika samisa roa amin'ny famokarana herinaratra avy amin'ny rano ny ao asahofika sy volobe ny fanjakana raha toa ka efa nandeha izany ny asa iray volana ty aoriana indray ve miverina mangataka famatsimbola amin'ny governemanta miray tsindray ny fanjakana malagasy tao anatin'ny filankevitry ny minisitra ho maleraka 20 febroary toa endrika fampisehoana ampahabe masony vahoaka malagasy izay novitahina fa efa hanomboka ny tetikasa ny tetibola izay mbola vao tadiavina inona no antony tena mijery ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy tokoa ve ny fitondrana amin'izao fotoana mampametra-panontaniana ny hoe fanjakana tany aloha izay nahita famatsimbola ve no olana samy misy tombony manokana ho an'ny fitondrana amin'izao fotoana ny mitady sy mahita famatsimbola hafa atreto aloha mbola ny vahoaka malagasy antapitrisany no miandro vasoka amin'izay famatsiana herinaritra izay ao anatin'ny 5 manaraka fa fandanim-bola sy fotoana ho an'ny ministera sy ny governemanta malagasy ny fametrahana ny sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika ireo firaisamonim-pirenena izay namoaka fanambarana iombonana ireto farany izay mitahaky ny ampitsarana na anafoanana ny fametrahan'izay noho io rafitra vaovao io tsisy fiantraika amin'ny vaingana ho an'ny firenena sy ny vahoaka malagasy tany lahy mino arso aiza ho aiza ny fizarana andraikitra eo amin'ny ministera sy ireo sekretary amin'ny mpanjakana misy 10 izay kasain'ny fiadidiana ny repoblika apetraka amin'izao fotoana avy aiza ny famatsim-bola sy ny loharan-karena mpandehanana ireo rafitra ireo tsy misy intsony ve izany ny fitsinjaram-pahefana tsy mazava fa toa mifanitsaka ny tena andraikitry ny ministera sy ny sekretary amin'ny mpanjakana hoy ny fanambarana navoaka n'ireo firaisamonim-pirenena ankoatra izay mifanohitra amin'ny voalaza ny lalàm-panorenana ihany koa ny fametrahana io rafitra vaovao io satria lasa mandray ny asan'ny primatora amin'ny fandrindrana sy fampandehanana ny asam-panjakana ny fiadidiana ny repoblika ny aiainay eto amin'ny firaisamonim-pirenena moa izany a dia tena hoe tianjovinay dia hoe ma mitondra voka-tsoa any olom-pirenena ny fampiasana ny volam-bahoaka kanefa matsapy izay fa ny fametrahana secretariat d'etat à la présidence nefa efa misy ministera misahana an'ilay andraikitra izay kasaina omena amin'izay secretariat d'etat izay a dia tsy mandeha amin'ilay hoe fitsitsiana ilay volam-bahoaka ilay hoe fitadiavana efficacité sy efficience izay ny antona moanay an'io communiqué io a mba manome ma manao antso any amin'izay tompona andraikitra hoe tokony jerena io fametrahana rafitra vaovao io a satria araka ny fijeriny anazy aloha tsy mahaliony sara ny vidiny aminay a lasa hoe misy fifanitsakitsahana andraikitra ao anivon'ilay ministera sy la secretariat d'etat raha mitsangana izay secretariat d'etat izay mipetraka koa moa izany lay olana resa ara-bola ara-teknika ara-pitaovana ara-kolo dia olona ty amin'ny ministera ve no sotomina ho ankaty amin'ilay secretariat d'etat sa mbola mpiditra olona vaovao indray ve nefa ny a amin'izao fantatra fa mbola tsy ampiasaina araka ny tokony ho izy a ny fitaovana ny olona ny rehetra enti manana n'ilay ministera dia eo koa moa izany hoe tsika miteny hoe décentralisation effective no tena ilaina eto amintsika nefany a raha hoe secretariat d'etat raha atacha la présidence indray nataotsika dia hatrany hoe lasa hoe super centralisation des pouvoirs eto anivon'ny présidence indray no atao
dia io koa moa no mipetraka le olona hoe aiza hoe za tsara moa zany ny andraikitry n'le premier ministre sy andraikitry n'le filoham-pirenena. Araka izany, tsy tondra vokatsoa ny olom-pirenena velively fa vao maika hanampitrotraka ny fahasahiranana ny fametrahana io rafitra vaovao eo ambany fiahiny ny fiadidiana ny repoblika io hoiatrany ny firaisamonim-pirenena. Aminay moa zany dia hoe lasa ho very fotoana indray ny ministera sy ny gouvernementa zany andamina indray an'izay hoe rafitra vaovao izay a ary eo koa moa zany le hoe tsy izay le izy hoe tsy mahaleo ny sara ny vidiny satria aminay lasa hoe anakirotany zavatra fa tsy tondra vokatsoa antsika olom-pirenena izay. Tsy adino moa zany fa hoe mandeha mi mitondongana mitotongana foana ny faripianan'ny olona amin'izao. Ary tsy le lasa tsy mandeha amin'izay hoe araka nylazaina teo hoe zavatra mitonga mitondra soa ho an'ny olom-pirenena dia hoe lasa mametraka rafitra vaovao a izay tsy hitanay izay antony ametrahana an'izay. Manoloan'izany, mitaky ny fandraisana andraikitra matotra avy amin'ny governemanta ka mangataka ny fanatsaharana ny fametrahana ireo sekretariam-panjakana eo ambany fiahin'ny fiadidiana ny repoblika ireo fa ihany koa ny famoahana ho hitany rehetra ny politika ankapobeny ny fanjakana miaraka amin'ireo vokatra mazava tokony andrasan'ny malagasy sy ny famoahana ny masotsivana andrefesana ny fahombiazana miaraka amin'ny vokatra andrasana sy ny fepotoana anatanterahana izany ho an'ny minisitra tsirairay ary ny fandaniana ilay lalàna momba ny fanombanana ny politika mpanjakana anamafisana ny andraikitry ny voamery misahana izany eo anivony antenimieram-pirenena ireo firaisamonim-pirenena ahitana ny collectif des citoyens et des organisations citoyennes na ny CCOC ny MCIS Tatao ny ONG ITS ny ONG Ivrary ONG Lalana ary ny ONG Rafitsara. Tontolon'ny fitsarana sy ny zava-misy amin'izao fotoana izao mihamarefo hatrany fizakatena ny fitsarana eto amintsika hoy ny mpanao politika nanaovana fanadihadiana antony mbola manjaka ny tsindry ataon'ireo nomena fahefana ary tsy misy ihany koa ny famelana malalaka ny rafi-pitsarana tsirairay avy anao ny asa ny araka ny tokony ho izy ka tsy magaga raha toy izao ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Henri Florian. Zava-dehibe ho an'ny fiainam-pirenena ary isan'ny fototry ny fampandrosoana ny fametrahana ny fizakantena ny fitsarana sy ireo rafi-pitsarana isan'ambaratongany ho an'ireo firenena any ivelany mipetraka tsara araka ny tokony ho izy izany fitsaram-pahefana izany ary manao ny asany tsy antery sy tsy misy faneriterena ny fitsarana. Mifanohitra amin'izany ny eto amintsika raha ny fanehokevitry ny mpanao politika nanaovana fanadidiana tamin'n'ity androany ity anjo a ary antoka isin'ny fifandrosoan'ny firenena ray a zany hoe fizakatenany fitsarana zany. Mahazatra moa misy ny atao hoe le séparation de pouvoir, misy a ny fahefanam-panatanteraka, fahefanam-panolalana ary fahefana rafi-pitsarana zany na mpitsara fahefana io karaha io no voasosy a zay nyteneniko hoe mazava ho azy fa tsy mandeha amin'loana zany a ny raharaham-pirenena ny fitantanana ny firenena. Raha ny eto Madagasikara no resana ny amin'izany hoe fizakatenany rafi-pitsarana zany a angamba tsy hisoviana amintsika intsony fa efa maro a na ny vahoaka malagasy na reo taoko hoe mpisehatra politika nareo tomponandraiky mpanjakana sy amin'ny anjara ambaratonga mahatsapa an'izany satria mato amin'izao toeran'izao ny firenena. Tsy mahagaga raha ny fanazavana trany raha toko ka mety tonga na sahala amin'izao ny fiainam-pirenena noho ny tsy fipetrahana ny fizakatena ny fitsarana io tokony hipetraka voarofanina manoloana ny kolokolo ny rafi-pitsarana isan-tokony. Dia izany tanytandalàna izany dia mila ny rafi-pitsarana ny fitsarana tena mizakatena afaka mijery araka ny lalàna tsy voatotohina tsy voabaiko a tsy mora andairan'ny konokoly a fa tena mijoro a ho an'izany hoe fampiarana ny lalàna izany ary izany dia mitondra any amin'ny fandrosoana ho anay eo mpanao politika raha izay no mitondra dia tena aleonay mihitsy ary tena misy rafi-pitsarana mazy mizakatena satria io zany ny balizy ahafahanao a raha tena hitadimarina ny fandrosoan'ny Madagasikara dia io no tsy ahafahana miopefy fa rehefa io ny goragora dia manao izay tiany ataony izany ilay mpitondra dia inona moa fa tsy ny tombontsoam-bahoaka no lohalarina fa lasa tombontsoan'ny tsirairay ny tombontsoan'ny olom-bitsy fa rehefa mijoro ny fitsarana dia eo ambany lalàna daholo ny rehetra dia tombontsoam-bahoaka no mivoaka dia izay ilay mahatonga ilay manjoso ny firenena rehefa ny tombontsoam-bahoaka ny lohalarina satria misy fitsarana mijoro ataoko hoe atahorana mihitsy izany mampiasa lalàna
de mandeha amin'ny ny fiainam-bahoaka ny tombontsoam-bahoaka araka izany ny fametrahana amin'ny tokony ho iza ny fizakantena ny fitsarana sy ny fanajana ny voalazan'ny lalàna no miteraka fampandrosoana amin'ny firenena iray manatanteraka izany ve ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao ireto farany izay tokony ho modely amin'ny fanarahan-dalàna maro samihafa dia izay ihany koa no hoentsika amin'ny sendrivetivety ao anaty doka foy mbola maro ny fanadiadiana zay vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo sany tiona ny fahatapahanjiro any ambositra amin'izao fotoana izao izay nampiakapeo ireo amponina hatramin'ny mopera raha ny fanadiadiana hoentina aminao rehefa avy eo ihany koa ny filohan'ny antenimera ny ray aman-dreny ara-drazana sy ny foko malagasy izay nosamboriny zandary ihany koa tamin'n'ity androanyity aza misaraka aminay ary rehefa avy eo Découvrez de nouvelles sensations. La Fibre Go est chez vous pour 99 000 l'arrière par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 l'arrière seulement. Et maintenant, dès l'atteinte du flux, vous pouvez le recharger facilement. Abonnez-vous vite en Télémashop. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malgache compte. Baobab Banque Madagascar et l'Université UPRIM forment un partenariat solide depuis 9 ans. Ensemble, libérons le potentiel de l'UPRIM. UPRIM a été l'un des pionniers du système éducatif à avoir été convaincu de la solution NVOL. Nous nous engageons à maintenir cette collaboration fructueuse et à façonner ensemble un avenir éducatif brillant et sans limite. Tananarivo Madagascar et UPRIM, main dans la main pour l'éducation de nos jeunes paramédicaux à Madagascar. Ensemble, rallumons la flamme de l'éducation à Madagascar. Vous aussi, décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez UPRIM. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Faire 5. Calcium et vitamine A avec une bonne dose de rire. Une recette source de 4 nutriments essentiels. Parce qu'il faut de bonnes choses pour bien grandir. La vache qui rit parce que c'est bon de rire. Mamelina ny arabatra ny tombo klasy tombo vavy tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampilalam-bavao amin'ity ala ity. Isan'ny vaovao misongadina ihany koa no samboriny zandary ny filohan'ny RFM mandroany taorian'ny fanazavana ilay hetsika ara-pomba malagasy atao etsy Mahamasina. Tsy nisy ny fanazavana na taratasy fampiatsoana fa nentina avy hatrany teny fiadanana. Anaovana fanadidiana ity filohan'ny antenimera ny ray aman-dreny ara-drazana sy ny foko malagasy ity maraina teo. Androany tamin'ny 1:30 ora maraina dia tsy Mahamasina. Tona izay namafisan'ny RFM na ny antenimerany iray aman-dreny ara-drazana sy ny foko malagasy. Ny hetsika fomba malagasy izay ataony sabotsy avy izao no nentin'ireo zandary ny filohan'ny RFM. Tsy nisy ny fampiantsoana. Entina anaovana fanadidiana eny fiadanana ity filohan'ny RFM ity. Randresaka teny an-toerana. Ah,
Mai rege, da. Ah, azi că sunt. Itzke fumba malagasi ze kasena atau yunu iverinan. Fumba, natau amerinan kasena nitandrazana nu atau itzmamasin. Fitsu fanjan, si fangata apitain, izetznista onatini valon bropulam zaton, tu ni itzke kultura janfanazavani tifluni ARFM IT. Fa ni tuerana yogu futsin kiusa tsara nefatara ni ulazi, fa yuzana de tuerana. Fanovana, zavata salam zo, makasitia ni firenena, fifapresana mvaoka, fangata tsudranu, fangata mba, fanova mbavaka, fangata pitaina amnandia nanahari, sinraza, tsika makasitia ni amtandraza. Tsini vatu, nua alia tsika yeo, fatuera na futu ni fanitandrazana, nua sandatrasana, alana fadi, ari, utsufna ranu, haatsanga hari, harakanteni nambarakato. Ni autorizasyon wa? Efa nalefana ny taratasy misy accusé de réception ny ambaratonga rehetra fa araka ny resaka eninay araka ny resaka natao a dia zao hoe ho avoaka an'zareo alohan'ny fotoana ny autorisation zay ny mampatonga anay mangataka tsy autorisation moa zany ny filazana ny heviny fa ny ray aman-dreny tsy mangataka tsy fanao zany hoe ray an-dreny tompon'ny asa na tompon'ny tany no angataka na iza mitondra dia manaja ny ray aman-dreny manambara ary efa nataonay zany. Simbolul nazauna valnera kizan ni faza undala naize atau afana manatantere kan fumba malagasi uren fana zavan. Irusu am ni fana tantere anan fumba acham ni fara nkila ni ARFM. Ize yansuna iru tup nanjekcha isantuku na cham ni fulu alinda. Andasana ntu ni fana dadina ize natau tiflu ni anten mira ni raymanji ni aradazana iti acham ni atuantutu. Bulanu tazumaten fiadana nantenan. Potikany toekarena ary tsy afaka miary araka ny tokony ho izy ny vahoaka vokatry ny fahatapahany herinaratra matetika any ambositra amin'izao fotoana izao tsy hainy angina manoloana an'izay olany herinaratra izay ho ny mpitondra fivavahandray tany antoerana tamin'n'ity androanyity aingorakotondriana kory fianaratsoa. Ny amin'ny fitanteraka ny fahatapahan-jiro tato ato taorianan'ny fanambarany teo anivon'ny JIRAMA hafahanahena ho 27 ny famatsiana solika ampiasain'ny orinasa amin'ireo faritra maro manerana ny nosy tsy saka intsory ary ny fivelomana mihitsy anefa no avoakitika vokatra izany ka izao amin'nytaraina sy anaovana antso avo ny mpitondra fanjakana izao efa ho herinandro lasa izay. Moa izany izao a dia lasa adinyroa nysolotra adinyroa ndray izany ny telestage eto tananambosa. Mba azareo moa ny fiainan'ny nionina e. Ny nionina efa mahantra dia mahantra dia mba izay fitadiavana kely eo a dia simba aby ane ny zavatra rehetra ka tsy haiko. Dia moa izany tenen'ny filoham-pirenena hoe ny zato andro a dia io izany izao izany zato andro ka tokony mandinika la tompona andraikitra e. Izahay tena marina e. Ie, io tsy misy fotonareo eto amin'ny tananan'ambositra na ny direktera eto a tsy izay fa la fitantanana kapobeny an-tany mihitsy satria anay izany dia mba taloha dia nataoko hoe sady nisy loatra ty delestage ty zao izany dia nanomboka hatrany amin'ny amin'ny firy a maraigna dia amin'ny valo ndray teo mba tamin'ny fito dia zao amin'ny valo dia teo mba amin'ny telo dia zao ndray amin'ny efatra tolakandro tapaka amin'ny 200 dia mba adinemo ny fiainan'ny olona tena marina zany tsy haiko agnareo mba mahasapa ve agnareo n'izao zavatra iainan'ny olona zao e tena tafahoatra loatra naky dia tokony satehiteny an-tany a de zao de rehefa miteny moa de ho zao a fa tena tsy mety koa tsy mety ny raha ataonareo a fa tsy mendrika anay izao zay tsy mendrika anay izao delestage lavabe izao. Tsy jany no fanambarana toy izao ihany anefa no atao raha mbola tsy hisy ny fandraisana andraikitra fa hanao fidinana an-dalambe izy ireo mba hamahan'ny fitondrana io olana io faran'izay haingana. Tena misaly loatra mako ny agnay eto ambositra tena misaly loatra tena mahararaka dia izay ro antony a ilazana sy agnambarana hoe aha manomboko izao androany izao a dia resa vahanareo mandra-pahatonga ny amin'ny lahady efa fotoana be ihany an'izay mandra-pahatonga ny amin'ny lahady a dia agnay a mba hiroso faneho hevitra ary miantso ny onona rehetra eto ambositra satria tena misaly loatra tsy misy resaka politika ty tsy misy resaka hoy izao ty fitiava tamin'ny razagna ary agnay a dia hoe mba niezaka dia niezaka ny fanoagna zany atsika dia mba tohagno ny vahoaka fa tsy izao mihitsy no ny fanekena tsy izao ny fanekena eto zany a dia firaisakina ny vahoaka zay no mba irariana nareo dia be dehibe hoanakory remopera dia mitoatra ny taignandray ro ohatra hoany na
koa na depute asa depute fopla fosiny aho eto fopla ary amaha ataoko hoe magnana didisy andraikitra amy maha-olom-pirenena ahy koa amy maha-olom-pirenena ahy koa de magnana didisy andraikitra koa aho a sy reto vahoaka reto reo vahoaka an'andriamanitra koa reo ka mahampalahelo loatra tena be ny zavatra tena mampalahelo be ny zavatra simba rasana izany ny hatramin'ny alady satria tsy ny tanànanambositra ihany no misedra olana toy izao asakereo faritra maro manerana ny nosy ka andrasana araka izany ny vaaolana maharitra mikasika ity resaka herinaratra ity fa tsy sanatria ho vonjy tavanandro indray fahotanterahana ny 20 hatramin'ny 23 ny volana jona ho avy zao ny ITM mandihan'ny 40 ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizanytany an-trany no hisan'ny tanjona ao anatin'izay homena sehatra manokana mandritra ireo fotoanireo ihany koa ireo mpanao asa tanana malagasy izay voalaza fa ho afaka hisitraka ireo azo sarobidya no giazina hatramin'izay kaeton andriatsilava natratra 5/7 tapitrisa ireo ny vola vahiny nampidiriny sehatry ny fizahantany teto madagasikara ny taona 5/7 ary natratra 3/8 tapitrisa ireo zany ny taona 3/8 ny fizahantany izay isan'ireo mitazona ny larana voalohany amin'ny fampidirana vola vahiny eto amintsika raha ny fanazavana ho fanatsarana izay sehatry ny fizahantany izay ahafana misintona mpizahantany maro ihany koa irosoana ny 20 hatramin'ny 4/20 ny volana jona ho avy izao ny ITM andehan'ny 50 ary isy ihany koa ny ISM andehan'ny voalohany omena sehatra bebe kokoa amin'io ISM io ireo mpanao asa tanana ho atsaraina ny fahazoana akora fototra ho amafisina ny fampiofanana anatsarana ny kalitaon'ny vokatra ary ampiana mpitady lalam-barotra izy ireo tafiditra anatin'ny fanatsarana fahazoana akora fototra ny fahafahana manome ho an'ireo mpanao asa tanana ireo azo sarobidy no giazana eto amintsika fandresaka tamin'ny ministera ny ministra ny tontolo iainana hoe ahoana no azahoantsika satria sy maintsy mba tena hoe alamina tsara le izy a azahoany ny mpandrarana anatin'ny asa tanana zay mampiasa andreo azo sarobidy resahana ory teo a ho matière première ao anatin'ny zavatra ho vokariny ka dia afaka miteny aminareo fa ao anatin' zany fandinihany zany zao a ny tenanay sy ny ministeran'ny tontolo iainana amin'ny fandaminana mba azahoana zany a amena andreo a mpandrarareo a ireo a azo sarobidy zay sezy ireo zay le teniko tareo zay le axa voalohany le o ahoana ny garantisena sy ny pérenisena aloha lay matière première io moa resaka filiera boany resanao fa ny filiera hafa koa dia sy maintsy misy ezaka ho atao ihany ko isan'ny fanovana andrasan'ny maro sy nanaovana fangatana hatr' izay ny fahafana mampiasa ireo azo sarobidy ny gazana ireo ka omena ireo mpanao asatanana malagasy avadika fanaka malagasy tsy mbola ny lamina izany hatr'izay ka hatramin'izao ary andrasana izay mety ho vokatry ny fifampiresahana sy ny fifandaminana amin'n'ity indray mitoraka ity vaovao misongadina ihany koa amin'ity alay ity noravaina ny trano fonena ny roponina maro teny sabotsinamena tamin'n'ity androanyity tsy nisy ny fampilazana mialoha ary tsy nomena fempotoana hialana ny trano fonenana ihany koa roponina raha ny fitarainana voaray teny antoerana androany toy izao ny zava-nitranga androany teny sabotsinamehana tafotrano miisa 550 no efa narodana nanomboka ny maraina teo tsy voahajana izon'ny mponina norodanina trano raha ny fitarainana voaray antony iray andro mialoha no nampafantarina ny sasany tamin'ireo mponina ary ny sasany tamin'ireo tamin'ny 4:00 maraina vao nafantatra tamin'ny fotoana nahatongavan'ireo zandary sy ireo mpandrava andro amin'ny 4 maraina zandary mamanodidina ny trano misy anay zay nefa manana zazakely a zay manany tena tsisy hoe fampomanana hoe amin'izao nareo ilainay ny trano nefa le trano a tsisy mba hoe ahoana fa tonga de avy de tonga de tsihana le trano le tranonay a tonga de avy tonga de asona daholo de netanay ireo nitapitra navoaky ireo a zay olona sahirana zay anga zay raha ohatra zao de ailikilika ohatra zao ty taiko hoe hoa izy zay fa mba mila fanampina zany any amin'izay olona tokony anampy anay amin'izao misy mahazo anay zao miakeriva ny entana raha mba nyteny izy hoa de mba tatavevezivezy teo izy a fa tokony mba nyteny izy hoe homaninareo fa misy androdana trano tsy nyteny le izy zany tena hoe tafahoatra loatra tena hoe tsy mety amina mihitsy aiza ho aiza amin'izao le hoe tatatata nyfanjakana fa miaro ny vahoaka madinika
Tsy nisy nandaharana hoy ireo mponina fa avy hatrany dia ny mpitandro ny filaminana no namoaka ny entana. Taorian'izay, ny rosoana ny fandravana ny trano. Tsisy izy tsy naheno mihitsy zany hoe arodany ity trano ity e. Fa tonga de tonga ny bildozera de le pretanana aminay tato zany no teny hoe arodana hono ny trano. De teo zay vao tonga saina be de ny bildozera tonga de nanaraka an'iny a de hoe taminareo indray zao de tonga de izy avoaka ny entana de izay tsisy hoe ahoana. Mitaky ny fiarovana ny zon'olombelona ireto traboina ny sorona tamin'ny trano fonenana ireto. Ea, amin'ny mampiaro ny zon'olombelona anazy zany eo amin'ny fikambanana andromaso dia tonga moa rehefa nisy ny antso dia nanatona ny huise. Ka le huise nefa nysarotra ny fampiresana be raha mba nanontany hoe efa mba nahazo taratasy andro danana an'la trano daholo ve le olona manana trano eto be matazana tsofinondry. Fa avinavina moa zany nataon'le huise taminay sy vavabe hoe tsy hidiranay tsony zava sao dia izay zon'olombelona indray zany no mahatonga ny problema be eto amin'ity tanàna orodaniny ity. Dia izay zany anaovana iantso avy amin'ny fanjakany amin'ny mahazon'olombelona zany a na dia ataoko ary hoe ara-dalàna le didim-pitsarana dia mba tokony huisy a mba elanelana amin'ilay olona tena tsy manan-kelofana. Raha ny tantara ny taona 1977 no nandovan'ny taranaka ny tany izay misy ny trano iaran'ny fandrodanana ankehitriny. Nisy nangalatra nefa ny bokyny tany ary tany amin'ny teratany karana no hita. Io karana io indray avy eo no nivarotra tamin'ny sinoa tompon'ny orinasa iray ka izao miroso amin'ny fandrodanana izao araka ny fitantaran'ireo mpandova trany. Na izany, tokony ho jerena ny lafiny maha-olona indrindra manoloana izao fandrodanana izao. Fankalazaina androany faharoa amby roapolo ny volana febroary maneratany ny andro ny mpamorona ny skotisma i Baden Powell saika nahitany zany fankalazany zany avokoa manerana ny Madagasikara tamin'ity androany ity ary teny amin'ny ANS ampifiloha ny ivo ny fankalazana ho an'ny Tito Antananarivo. Nafana ny fankalazana ny andro natokana ho an'ny mpanorina ny skotisma i Baden Powell androany teny amin'ny ANS ampifiloha. Marobe ireo tanora tonga teny antoerana nankalaza izany. I Baden Powell no fa mpanorina ny skotisma ka ny faharoa amby roapolo febroary ny tato nahaterahany no fa anamariana izany isan-taona. Ho an'ny teo amin'ny ANS marobe ireo hetsika no karakaraina. Izay ivona tafiditra ao anatin'ny taom-pankalazana ny fahazatoanany itilany koa izao fankalazana izao. Ho antsika eto Madagasikara ho an'ny anio a dia nisy zany a nomboka tamin'ny maraina ireo atelier samihafa nampafantarana ny mibeazana sy ny mpiandraikitra ary ny filoa ireo activité samihafa voizin'ny skotisma mondial anisan'izany hoe be dia be ny plastika, inona ny fomba azo ampiasaina amin'ny plastika, ny fanodonina amin'ny plastika na io zavatra alasa akora hafa anankiray a na zavatra ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro. Misy koa ny fampiasana ny angovo azo avozina. Satria ny skoto dia tsy hitantsika fa tsy mijanona fotsiny amin'ny resaka lasa fa miaina ao anatin'ny tontolo izy a inona zavatra misy amin'ny tontolo isan'andro dia ampiasainy ireny voiziny ireny anatin'ny fanabeazana mba anaitra ny fotosaina mampanainy ankizy a hoe aiko za koa afaka manodina ny zavatra hitako isan'andro ampiasaiko amin'ny fiainana andavanandro. Dia teo koa ny fanehoana ny tantara matoantsika mankalaza dia tantara zany zay dia ampafantarina ny rehetra koa zany inona ny tantara ny diskotesinyity a nanomboka tamin'ny fahaterahan'ny Baden Powell ka hatramin'ny taona 1907 zay nanomboany lasy voalohany a ka hatramintsika skoto malagasy mankalaza amin'ny fahazatoana ankehitriny. Dia eo koa moa zany amin'ny fioanan'ireo skoto manerana ny Madagasikara eto Antananarivo moa tsika zao a dia nisy koa ny fanomezan-dra nisy fanentanana nisy koa zany amin'ny raha izay manaraka ny fenitra omen'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny banque de sang satria mila izany ny fiarahamonina. Mitombo atrandry ny isan'ireo ankizy sy tanora miditra ho skoto isan-taona. Ho an'ny fankalazana efa misy ny anoty navoaka ny eto anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny fahafahan'ireo tanora manao ny fanamiana skoto amin'ny aty androny androany itira ny fanazavana. Dimy amby roapolo sy iray hetsy zavatra 5000 nisan'ny skoto zazalasa zavavy mitambatra manerana Madagasikara ary atreto zany a dia tsikaritra fa manana tapitomoana eo amin'ny 5000 isantsika isan-taona zany hoe mandrava-tonga ny any amin'ny taona
telpul sur arrivant zanea, meti atata nemni avruen, aftelun zaya, ni s-a scutat, et Madagascar. Ni oanen ramuzan dia, fanomazata tam zainwe, refamis ni refamakalaza în 22 februarie, de eu zane lua ni fanovan în fanamin. Misi avaka manau de manau, misi nu se avaka manau de manau în fular, are eu cum misi se avaka manau în fular, ați acolo fanamina fa, m-am mietat ca pinsa, marcă în scutisma, să zălana, să zăvavia, e ne-am neacanzu ni zan, are eu ațichet Madagascar, de sora na manuca, na mistera fana beza pirenena, să e ne-am mealalna, să ne-am neta na ue, avaka manau fanamina, ni scutua, am tiandro noi tizan, te-am casan zătia, e ne-am creizan zăia, ni fane una, să fane oana în fața cana, ni fane beazna tanura, am nealalna în scutism. Nanao fanamina sisa famantarana azokoto ny tanora tamin'ny tsisa androany ity. Tsy ireo fampianatra ihany fa eo ihany koa ireo efa niasa. Ny izy izany dia mahafantatsy ny rehetrarehetra dia na ny ampianarana ary dia mahazo manao fanamina amin'ny jijy daholo daholo. Naiza naiza le dia manao fanamina amin'ny jijy mandrapamaty masoandro. Ny nandehanany taty amin'ny anesa izany dia mba fivonjona ny rehetrarehetra. Tsy mantsy misy karazany le skoto misy ny hoe tily, de antily, de mpanazava, de fanilo, de kiady, de mba fivonjona andreo zany nakanesana tety androany fa afaka mandehany amin'izay tiany andehanana daholo ny rehetrarehetra. Nina mihitsy ny androandroany anaovana fanamina satria mba hiavahana zany hoe io mahasokoto any tena dia hoentina iriariavana eny amin'ny fiarahamonina le izy hoe sokoto a de vonona mandrakariva zany. Ka n'le fanavoaka ny fanjakana iny zany dia misy noty iny dia izy aloha tsy maninina ny lehibe zany tsy naninina fa misy ny sasany ohatra ny beazinako izao misy hoe tsy avelan'ny anam-pianarana ary zareo dia zay fa aminazy ala izy tsy maninina dia nanao fanamina. Zay zao avy tany ampianarana dia amonjy ny miaraka amin'ny rehetrarehetra ato. Ie, tsy maninina ka efa ohatra izao foana izay isan-taona. Efa azo lazaina hoe efa ao anatin'ny kolontsaina ny eto Madagasikara mihitsy ny hoe manao tenure efa 22 février. Maninona zareo fa misy manontany foana fotsiny hoe efa maninona na ohatra izany. Zavainay zareo fotsiny hoe andro mpanorona androany dia izay ny antony ilay izy. Ankoatra izay sy mbola maro ny fandaharam-potoana amin'ny fankalazana ny fahazatoana ny tsilihy ny Madagasikara amin'ny tsitaona ity. Filatsahana ny sitrapo ary fanaovana asa soa no tanjona napetraka nandritra ny fankalazana ny andro ny mpanorona ny fikambanana skotisma. Tao amin'ny faritra Vakinakaratra tamin'ity androany ity maro ny hetsika ho ataon'ny fikambanana any an-toerana no sady tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny jobily fahazatotaona ny tily eto Madagasikara ihany koa andry ny irina randria miaro sokolo Antsirabe. Anisan'ny ireo faritra nanamarika ny fankalazana ny andro mpanorona ny fikambanana skotisma ihany koa ny teto amin'ny faritra Vakinakaratra androany alakamisy faharoa amby roapolo ny volana febroary efatra amby roapolo sy roa arivo. Tsikaritra izany tamin'ny alalan'ny fanaovana fanamina amin'ny mahasokoto izay nanaovan'ireo mpikambana miatrika ny tontolo androny sy ireo hita teny an-dalambe rehetra teny. Teo ihany koa ireo mpianatra teny anivon'ireo sekoly maro samihafa teto Antsirabe. Filatsahana sitrapo ary fanaovana asa soa io ny tanjona napetraka ho an'ny fankalazana ny andron'ny mpanorona ity fikambanana skotisma ity hoy ny filoparitanin'ny tileto Madagasikara atao anatin'ny faritanin'ny Vakinakaratra. Araka ny hoe andron'ny skotisma io dia miara-makalaza ny skotisma eto amin'ny faritany Vakinakaratra dia ny antily, ny fanilo, ny kiady, ny mpanazava ary ny tily. Araka ny andron'ny mpanorona fikambanana zany dia Baptême Poel nanorona ny fikambanana ity satria filatsahana an-tsitrapo dia amin'ny filatsahana an-tsitrapo zany dia manome ny fahafahana, manome izay rehetra ao amin'ny tsirairay ahafahana manabe, ahafahana mikolokolo, mitaiza ny fikambanana. Dia eo koa ny fanaovana asa soa, anao asa soa ny tsirairay, tsy voatery hita maso zany asa soa zany hoe io fa manadio tokotany fa asa soa tsirairay, ohatra hoe mahazo fampianarana tsara izy androany a, afaka manadio ny tanàna no manodidina azy izy androany a, afaka manampy ny olona manodidina azy ny mpikambana tsirairay. Mbola maro ireo hetsika ho atao entina ankalazana ity andro mpanorona ny fikambanana skotisma ity
Raha nambarany filoparitany tily eto vakinakaratra trany, anisan'izany etsika famblekazo sy ny fampiofanana izay omen'ireo beazina ary tafiditra ao anatin'izany etsika izany ihany koa ny fankalazana ny jobily fahazatotaona. Sady ao anatin'ny androm-pamorona moa tsika no ao anatin'ny fankalazana ny jobily ihany koa ny tily eto Madagasikara, dia misy fiofanana maromaro ho tanterahana amin'ny sabotsy ho avy izao ho an'ny sampanamena na ny mpiandalana ao amin'ny lycée André Resampa. Anisan'ny ao anatin'ny androm-pamorona tokoa ny famblekazo satria Batempoel dia niaina tao anivon'ny zavaboary, dia tao anatin'ny zavaboary no nahafahany nampiaina, no nahafahany nitrandraka fanabeazana sokoto, dia anisan'izany ny fambolekazo sy fitiavana ny natiora lovantsika ty afara, zany hoe andao amboly azo ho anitaranaka faramandiny. Araka izany dia anisan'ireo faritra nanamarika ny andron'ny mpanorona ny fikambanana skotisma ihany koa ny teto amin'ny faritra vakinakaratra tamin'nyity androany ity. Ankoatra ny teto Antananarivo sy tamin'ireo faritra maro manerana Madagasikara isan'ny nankalaza ny andro ny mpanorona ny skotisma ihany koa tamin'ity androanyity ny tany toliarandeha raha ntsika makasikaizay. Tsy diso anjara amin'ny fanomezam-boninahitra ny andron'ny mpamorona ny fikambanan'ny skoto maneran-tany dia ny fitsingerena ny andro nahaterahany filoha Baden Powell ny firaisan'ny skoto paritra na FSP ato amin'ny faritra atsimo andrefana tamin'n'ity anio ity. Velona ny fikambanana skoto ho an'ny ato amin'ny faritra atsimo andrefana manokana raha ny fanazavana. Raha tsy niteraky nandroany Baden Powell zava-poana ny skotisma ka faly ny skoto amin'ny faritra atsimo andrefana ary tonga nanao fanangana tsaina firenena tsaina skotisma tato mekar sans fily mariky ny hafaliana skoto rehetra izany miaraka amin'ireo filoha izay tarihiko. Androany zahay dia manao asa soa bonne action mampise ho any ampianarana ihany ampandehanana manao teni mariky fa velona ary manao asa soa ho an'ny firenena ny skotisma. Endrika mahaskoty azy dia sehony tsirairay any amin'ny fiarahamonina misy azy. Sehatra iray mbamolavola ny zatovo sy ny tanora ho olombanona ny skoto ka mampirisika hatrany ireo tompona andraikitra ny handefasany ray aman-dreniny zanany hiditra ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny skotisma. Tsara marina fa ny skotisma dia fitaizana ankizy ho tonga olombanona manentana izahay indrindra ny filoha ato amin'ny faritra atsimo andrefana hampiditra ny zanany ho ao amin'ny fitaizana skotisma satria fitaizana ny maro ny olona voaka ny skotisma amin'ny faritra atsimo andrefana tonga olombanona ka manainga ny malagasy rehetra piray tanindrazana ny kristiana hiditra hanampy anay ao amin'ny fitaizana ankizy manainga ny ray aman-dreny handefany zanany ho ao amin'ny fikambanana ny skotisma faritra atsimo andrefana. Tamin'ny alalan'ny fananganan-tsaina fanaovana asa fanasoavana isam-batan'olona fotoam-pivavahana iraisam-pinoana ary fizarana vatomamy no nentina nanamariana ny andron'ny mpamorona ny fikambanana skoto raha ny ato amin'ny faritra atsimo andrefana manokana. Anovizantsika ny fampilalam-bavao amin'ity alay ity. Tsy zavatra vanina eto amintsika raha tsy resy lahatra andakolokoly ny tsirairay ho ny tale jeneraly ny abiany koa tamin'n'ity androany ity namafisiny ihany koa fa maro ny fitarainana voaray saingy tsy ny famonjana no atao laharam-pahamena fa ny fanabeazana sy ny fandresen-dahatra ny olom-pirenena andaha izay kolokolo izay. Anja Robert Kolo Mahajanga. Mila mafisina trany ny fanabeazana ny malagasy tsirairay andany kolokoly izay tokony iainga avy amin'ireo mpitondra isantsokajiny amin'ny ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara. Ho an'ny bianco na ny birao maleo tena misana ny ady amin'ny kolokoly tsy ny famonjana ny vaaolana ho azy ireo raha ny nambarany italia jeneraliny fa ny faresena lahatra. Ka raha mbola tsy mioropaka io faresena lahatra andaha kolokolo io eto amintsika dia tsy ho isy zavatra vanona eto Madagasikara. Dia ny tombo be mihitsy ny fitarainana ary tsy misy olona afaka miteny eto Madagasikara fa tsy azo toriana. Ny olona moa rehefa miteny hoe ady amin'ny kolokolo izay dia ny famonjana sy ny fanadiadiana no anatin'ny lohany. Mety tsy ataoko hoe rariny ihany izany fa kosa tsy izay ihany no paikady napetraka hiadiana amin'ny kolokolo. Anisan'ny paikady a ny fandresena lahatra. Rehefa tsy resy lahatra manko ianao na apetraka ary ny politika famaizana. Misy ny famonjana izay fantatrika tsara fa aminay izany tsy vahaolana ny famonjana e fa ny faharesena lahatra no vahaolana voalohany amin'ny ady amin'ny kolokolo. Io no vahaolana voalohany. Rehefa tsy resy lahatra ianao dia afaka atao foana ny any ilay kolokolo e dia dika izay fonjaina foana ilay olona e. Fa aminay a misy fepetra
izay tsy maintsy ataonay vaindohan-draharaha. Voalohany aloha ny fanabiazana ny olona sy ny fanentanana ny olona handany kolikoly. Ny faharoa, ny fametrahana an'ireo fepetra rehetra ny dinan'le hirika amin'ny alalan'ny fampiasana haitao arakajy mirindra. Azonao atao mampiatra ny lalàna foana eto a, de mampiatra ny lalàna de feny foana ny fonja fa reo olona reo a rehefa tsy tonga saina amin'ny alalan'ny faharesena lahatra sy ny fanehona ny finiavana. Indrindra ny amin'ny ara-politika anao zavatra dia tsy zavatra vanina eto. Nisy noho izany ny fionanandriamatota le jeneraly ny Bianco teto Mahajanga ny aranina tamin'ireo tompona andraikitra isantsokajiny na avy amin'ny sehitra miankina amin'ny fanjakana io na avy amin'ny sehitra tsy miankina esy ireo fiaramonim-pirenena ho fanentanana ireo sehitra ireo ny amin'ny antotan-kevitra vaovao mikasika amin'ny ady amin'ny kolikoly. Ijanona ny Mahajanga izay hatranisika fa lafim-baovao hafa. Isan'ny zaridaina iray natao hanovozana fahalalana indrindra ho andro mpianatra ny zaridaina eo anivon'ny oniversite ny Mahajanga saingy azony sokajon'olona rehetra tsy diana ihany koa. Mitondra fahalalana sy ahafantarana sokajina zava-maniry maro isan-karazany ny fitsidihana ity zaridaina fampiratiana zava-maniry velona eo anivon'ny oniversite ny Mahajanga ity. Nomena sehatra noho izany ny sokajin'olona tsirairay ny amin'ny fitsidihana azy maimaim-poana mandritry ny herinandro. Ho publika hozy isika izay ny tanjona hoe ny malagasy rehetra na ny olona avy any ivelany a dia mahafantatra ny zava-maniry malagasy a, mahafantatra ny lanjan'izany zava-maniry izany a, ny fiarovana azy ny antom-pisiana. Indrindra rehetra izany no antsoina, indrindra amin'izao porte ouverte izao a, maimaim-poana dia afaka tonga tsidika mamantatra an'izany hoe inona ny zava-maniry malagasy, indrindra ny aty amin'ny faritra andrevana, inona izany zava-maniry tsy misy afa-tsy eto Madagasikara izany. Izay izany ny anton'ity porte ouverte ity. Misa 63 ny zava-maniry velona hita eto ary ny 63 ireo dia zava-maniry an'ny malagasy tanteraka. Ny atao agnatin'ny kampisy ambondrona foana misy azy dia ny anjaranay mpianatra moa izany miaro ho an'ny ity izany jardin ity mba fianarana zegny agnatin'izy ity ato amin'ny jardin botanika edikatif ianazy zany. Ny tondra fahalalana ho azy zany le izy a. Misy raha mbola tsy haiko taloha hoe endemique de Madagasikara izy no ny fitsidihako ny jardin botanique zany haiko zany izy hoe endemique de Madagasikara. Natao hanovozam-pahalalana sy ampisongadinana ny mahazava-dehibe ny fiarovana ny tontolo iainana ity jardin botanique éducatif eo anivon'ny université ny Mahajanga ity. Maresaka iraisam-pirenena vetivety nisetsesy ny daroka bomba nataon'ny tafika israelianina tany Rafah tanàna iray ao atsimon'ny Bon de Gaza tao anatin'ny roa andro lasa izay maherin'ny 5,200 ireo maty hatramin'ny nanombohan'ny ady teo amin'ny Israel sy Hamas. Raha nitarimarika farany avy amin'ny ministera ny fahasalamana any an-toerana hanilaza ankila ny vondrona iraisam-pirenena fa mampanany ho avin'ireo palestinianina maherin'ny ray tapitriso Rafah amin'izao fotoana izao indrindra manoloana ny krizy ara-tsakafo izay manantanina ankehitriny. Mifaranatreo ihany koa ny fiarahantsika ho anty alina ity naiza naiza misy anao ankasitrahana ianao nanaraka ny fampalalam-baovao tao anatin'izay ora iray sy 3 minitra izay veloma tompoko. Rejoignez Uprime, 5 filières au choix, paramédicaux, droit, gestion et management. Uprime, Manulchawanoto, Nifampalalambavo. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime.
MG Bettelmann, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV.